Fanampianao io lanja miakatra na ny aloky ny fahafatesana aza tsy aravana. Ny aizim-pito no mampilaza f'efa manakaiky ny fahazavana. Hiara-hivavaka isika. Tsy mivadika Andriamanitra e Hiara-hivavaka isika mandra-pisokatry ny lanitra Fa tsy maintsy ho tafiditra. Zay. Ry havana malala rehetra, tonga ny fotoana nifanaovantsika amin'ny 9 ora alina. Mino aho f'efa naka vera daholo ianareo misy ny rano ho hamasinina araka ny tenin'i Jehovah Andriamanitra teo fa androany a dia latsak'alina fahatelo ary mbola nahomby hatramin'izay a Izany latsak'alina napotehina ny devoly sy ny satana izany. Ao amin'ny Salamo faha 98 dia misy an'izao teny izao. 98 ny andininy voalohany ihany. Mirà firam-baovao an'i Jehovah, fa efa. Azy ireo, ry Mpamonjy olom-bery, Jeso Tompo vonjeo. Ary hitantsika ny sary nomen'ny Tompo antsika, fa raha teo Izy, Nandefa ny virus, zao izy handefa tahaka ny tsunami, onjan-dranomasina avo be any amin'ny 15 metatra hampitahotra sy hampihorohoro ary tora-kovitra mihitsy. Hatramin'ny mpianatra fahiny fahizany. Tsy mampaninona anao ve Jehovah ô, Jesosy ô, izao mahafaty anay izao? Mifohaza ianao, mifohaza ho ahy ianao, mifohaza. Ny fo ny Tompo dia natsotra ny tanan'ilay mahery, ilay sandrin'i Jehovah, mangina, mitsahara. Dia nangina ny ranomasina, nitony ny ranomasina, ny rivotra. Izany ireo asain'i Jehovah Tompo atao androany. Mandefa ny rivotra Izy, mandefa ny afo Izy, eny am-pelatananao izany afo izany. Izany afo izany. Raiso izany afo izany. Ny afon'i Jehovah izany raisinao izany. Dia atosako any amin'ny tenanao manontolo, manomboka any amin'ny atidohanao, ny taovanao rehetra, ny aoriananao rehetra. Rehefa avy eo amin'izay ianao an, amin'ny alina mangina indray, na eny am-baravarankely, na eny an-davarangana, na eny an-tokotany, Ahamasino ity ran'i Jehovah ity amin'ny vera eny an-tananao. Ahamasino ity Jesosy. Ho ny ranao, ranao masina, ranao mahery, ho eny an-tananay tsirairay avy. Hanjary afo be eny an-tananay tsirairay avy. Handoro izay rehetra aretina ao aminay, na coronavirus izany, na tazomoka izany, na aretina hafa izany. na cancer izany, handoro ny tenanay rehetra, ny fisainay rehetra, fanahinay rehetra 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 mba tsy hidiran'izany ny tenanay ao fa ho matanjaka tahaka ny Anao, ilay Andriamanitra mahery naniraka ny Zanany lahy tokana hamonjy izao tontolo izao. Hamasino ary izany Jesosy. Ary hisotra an'izany daholo ny vahoaka rehetra rehetra, isan-tokantrano, isam-baravarana aloha mba ho fantany Jesosy fa hiady hiaraka aminay ny rano masina. Misaotra amin'ny anaran'i Jesosy velona avy any Nazareta. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Handoro izay aretina rehetra rehetra ao aminay izany. Ianao mihitsy no nilaza fa. Fanahy mahery no omeko anareo fa tsy fanahy osa. Alefaso ny rivotra, alefaso ny afo, Jehovah mihitsy ny afo, andoro izany eo amin'ny tenanay, andoro izany koa ny amin'ny habakabaka rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, androahanay ny devoly rehetra n'aiza n'aiza, n'aiza n'aiza, amin'ny tenanay rehetra, ampirehitra anay rehetra, ampirehitra ny fanahinay rehetra, ampirehitra ny tenanay, ny aretina rehetra ao anatinay ao, ao amin'ny tananay ihany izany afo izany, andoro amin'ny tenanay tsirairay avy, n'aiza n'aiza izany, n'iza n'iza izany, eny amin'ny rahona rehetra rehetra, amin'ny habakabaka rehetra rehetra, any amin'izao tontolo izao, hatrany ampitan-dranomasina, may, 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 amin'ny anaran'i Jehovah, ny anaran'i Jesosy, Fanahy Masina, ampotika izany any an-tanàna, any amin'ny taninay rehetra, mba ho resy tanteraka ny coronavirus, resy tanteraka amin'ny devoly, Mandehana daholo ry aretina rehetra sy corona virus any amin'izay naniraka anareo, dory any tanànany manontolo, izay rehetra rehetra mbola mandefa an'izany n'aiza n'aiza manapotika izao tontolo izao. Misaotra Jesosy a, misaotra Jesosy a. Misaotra Jesosy. Ary izay ambiny rehetra amin'ity kosa alefaso any amin'ny rahon'ny lanitra, any amin'ny habakabaka rehetra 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 any, ho may dodododoly ny afon'i Jehovah handoro, handripaka manerana ny nosy any amin'ny habakabaka rehetra manerana an'izao tontolo izao, mba ho sitrana avokoa ny maharary rehetra. Misaotra Jesosy a. Misaotra Jesosy a! Misaotra Jesosy a! Mino izahay fa hangina ny tafio-drivotra, hangina ny onjan-dranomasina mitady hanafotra anay a! Stop manomboka amin'izay na ny coronavirus na ny asan'ny devoly. Vavan'i Jehovah no miteny an'izany. Devoly efa resy, gadraina mandrakizay ny amin'ny afobe ianareo a, tsy hiverimberina intsony miaraka amin'izay forongonareo sy izay naniraka anareo, gadrainay Any amin'ny afobe daholo, tsy hiverimberina intsony, fa ny vavan'i Jehovah no miteny an'izany. Fa ahy ianao, hoy Jehovah, ahy mandrakizay ianareo, vitako tomboka vatsy, ka aza matahotra na miherikerika foana, fa sady momba anao aho no mbola mamonjy anao. Misaotra Jesosy. Rainay izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao. Ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra ny amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Jesosy ô, apetrako eo am-pelatananao aho. amin'izao andro alina izao. Ho arovanao tsirairay avy anie ny tokantrano tsirairay rehetra. Ny anjeliny Jehovah hitobo anie manodidina anareo tsirairay avy, hanome torimasom-piadanana, torimasom-piadanana, fa Jehovah Tompon'ny maro handidy ny anjely noho ny aminao. Misaotra Tompo, ho Anao ny dera, Anao ny haja, Anao ny voninahitra mandrakizay. Misaotra Jesosy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Haleloia. Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, endrika voninahitra rehetra. Amen. Tanteraka tokoa ndray izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Misaotra tompoko dia bonne nuit daholo sy tahin'Andriamanitra isika rehetra. Misaotra tompoko. Tsy hanan-java-mahory isika Hiary hivavaka hatrany hatrany Io no lakana hoentiny ampita Hitondra ny antsika mankany Kivikivy saika resy anao Fa toa ory hava-manana Amin'ny anaran'i Jesosy andao Hifanaiky hifandray tanana Amin'ny anaran'i Jesosy andao Hifanaiky. Tsisy tsy ho hainao atao fa tsy nampinao io lanja miakatra na ny aloky ny fahafatesana aza tsy ahasakana ny fahagagana. Ny aizim-pito no mampilaza f'efa manakaiky ny fahazavana. Ny aizim-pito no mampilaza f'efa manakaiky ny fahazavana. Hiara-hivavaka isika, tsy mivadika Andriamanitra e. Hivavaka isika mandra-pisokatry ny lanitra, fa tsy maintsy ho tafita re izany any an-danitra any. Fa ankohonana isika amin'ny am-panahy amin'ny rano. Fa ankohonana isika ambony am-panahy amin'ny rano. Tsisy ampimana na sarotra aza. Mila anao izay androany fananana.